mikasika ny mpanahy fahazakana teto zay kanefa tegna eritseritsy ny zalahy zany de fa zay ro oronasany an'ty farsa ty zany a samytatavanyvotriny tena moa zany de le zava-nisy ny sehy tamin'ny farita misy anay teto. zay ke nikasika ny mpanahy fahazakana teto zay kanefa ko tegna tsy nahalala la raha hirina anao fa niaraka amin'ny savily de aminay zay olo lefa de nitsagnambasa sitriambasa ambony ao de pindrako raiko de magnala mitapiko ato i magnala andragno ambany ato de avy ato moa sy raha i de fa roso ny vailany ny roso aby fokon'olo zay avy eto i roso de zahana iny entana de fa ihany zava-pisotro ndesiny tato miaraka amin'ny vola miaraka amin'ny fanafody aby zay miaraka amin'io vola valy fa valy tapitisa zay miaraka amin'ny volanay volan'ny lazabary zay zay no entiny tato isa ny tena magnatsinay de mahalasy zara nday ny olo eto isa tsara nday ny olo teto maro lahy de zara fa ia zany metiny teto de isa fatako aloha fa de fa ny zay ihany ro iro tena fatatsy tegna fa ny olo noentiny de mpandranty fialaminana zay ke zanda zay de niaraka amin'ny tomponao amizao araka fitarognandrao anazy fagnay moa tsy nasaky ny enga tabasa fa niaraka amin'ny zazakely de ny olo mahafaka aby ny lailefa alaranay tokony tonga zany de mety ho efa sahesa eo satria ngay olo fa nandray ny programme eo de olo fa nahipahipa aby nientana sy rahanay fa entan'ny patronay de mba mitadiany ariary ngay zay ro mba hitoroana ny entany tegna fa le valera zay vola zay
Fanjanona ela be teto. Tokony ho adiny roa eto reo. Tsy be ve zava-bitany ko ihinana ampy sakohy. Nitona koa ny sakafo nahita basy eo masaka dia lany tao aby manontolo. Na vary na henana ondry zay na sakafo hanay ny olo mpangalaka vary zay. Na saramaso. Dia farany dia nasiany soratsy moa ny rano ao fiadagnana ho zao rivelako aminay tompotrano. Ino petrany eo. Nientanay hatamin'ny mesa traka io aza ndesiny aby. Mesa fanotehanay ondry zay ndesiny aby. Soratra. Amin'ny kilongalahy reo zay fa vorosona nagnalaka ny olo am-pivalagna egny reo. Ny zavatra nitranga tamin'izay toko dia tonga tagna tetigny satria ny rany dahatony agny io hiady zezika. Dia iaho amin'io hanasa lamba raha tonga any am-pahidrano. Dia eo ampanasa lamba no tonga ny mpagnaradia. Dia avy eo reo dia nandariko anahy. Satria moa tsy nilefa fa iaho mpanao ratsy fa avy matoko reo mpanaradiako. Dia manasa lamba eo aho dia tonga dia nandariko reo asa io mihitsy leleaka ny fampitevitra aminay tarigny. Iaho zay namaly andreo iaho ny agnaitsy na angalafiny aminareo ka tahiry nitifirako anareo. Dia io moa sanay tonga dia nikapoka anahy. Dia tonga amizay reo namako reo namonjy anahy teo. Dia avy teo amizay rehefa avy eo reo namako dia hoe zarany leka hoe nikapoka ny lahateo igny. Zay zany reo fandehandeha tamin'ny andron'io. Dia rehefa tafatsangana teo aho dia nahorony aby reo basy tamin'ny namako reo ndaisinay ny amby omby. Zay zany fandehan'ny zavatra nitranga tamin'ny andron'io. Raha taminahy dia nihatoko ro nitonaiton'ny lohakanoa. Dia nianjera iaho dia tapany nahavitan'izay izy dia nikinapoko koa ny vaniako zinerany vodibasy. Dia nitanako ny zinerany. Raha fa tonga zany tokony ho nahatra raha iny dia noentin'ireo dahatony reto ny finaitsy ny sabo tany fianaratsoa. Satria sa vita tetery raha fa nipasy radio aho. Dia avy fianara zany nampidirina radio amizay. Lany vola be mihitsy zany. Dia nangalaka certificat médical amizay. Iaho kosa moa zany tamin'ny andron'io iaho vahiny no nandeha tany dia nitadina tsy nahalalandreo naman'ireo aby tany amizay fa zara rery zany ny azoko fantatry tamin'io satria io ro nitanain'ny namako hoe zara reo nikapoka anahy. Zay zany no fandeha. Ary akoatran'le zara iza niaraka tamin'ny tao? Maro be reo misy reo 20 lahy eo reo. Dia basy dia 20 hazo. Dia io no nangorona andreo basy tamin'ny namako reo satria gnahitagna misy 20 lahy satria maromaro gnay fa hiady zezika. Satria ny zezika eo ambalanay fa efa fehiny baika fa hoatra ny valany eo. Akoatran'ny zara ve mety hoe nisy zandary na ohatr'izany? Asa nisy zandary aloha fa dia fa asana hoe mpagnaradia hoy izy reo nefa tsy mpagnaradia ka ireo fa nanao asana dahalo nataon'ireo tao fa tonga toatsy ambeo reo. Voalohany zavatra mendazy dia aminahy zany amin'izao dia nisy olombelogna aty ambanivohitra manko zany dia resaka fiompiana omby sy safairana zay zavatra ompiana kanefa misy ny mpagnenjika zany a dia amizay zavatra ty sanagna-po mihitsy fa hanao takan'ity mihitsy satria napetraka ho hagnelagnelagna ny vahoaka manko ny resaka fanjakana kanefa avy eo zany a enjehina zany a ny savery omby. Lefa misy problema tokony sy hiakatra amin'ny resaka omby zany dia ampakarina ihany zany hagnizehana n'Andriamatoa sy very dia razoma velo. Kanefa io mba zonay aty ambanivohitra zany le ny tena marina ny resaka fiompiana omby na iza le manerana Madagasikara aloha dia fiompiana omby. Kanefa avy le mpagnenjika zany a sy iza moa le nitaritologna fa izara sy maro lahy. Izay ny tompona ndraikitra misy magnenjika ny tanàna ty sy ny fireneko. Izao fandehan'izao dia mampakasa fa satria avy eto ny tompona ndraiky sa avy agny atapiny a mba misinjo ny zava-misy miaro ny zon'olombelogno satria olombelogna ihany dia aty ambanivohitra aty fa sa horokorogna sa ampiretina dia mitaraigny any fobe agny fa satria ny antony malahelo amin'ny noho ny antony-javatra fa zirena akaiky ny mombamomba anahy zany a iaho ny conseiller communal na Tanamary Sakay. Izao fandehan'izao asa ataoko eto resaka fandanjam-bary fambolena misinjony madinika misinjony ato sa mifaritra ty ato. Izao fandehan'izao dia salasalan'izay ny zavatra misy dia mitaraigny avy satria enjehina zany a amina mpitandro filaminana iaho aloha tsy teto fa isaky ny isa eto a zany dia enjehina dia izao nahatonga anahy mikioka amin'ny foibe mihitsy amin'ny fanjakana. Dia ireo aby ireo conseiller mijery akaiky premier ministre indrindra
nisy olombelogna fa io Andriamatoa isany magnatrika atrikena mba mitaky mba mizery akaikiny hoe ahoana marigna mahazo anao Andriamatoa sy very na nininy zay fanagnako zany a de tsy mesy atoroko an'olo misy halalanany hoe misy halatra aminah nata basy nata bokon'omby Fotriny ahoana moa zany top. I Marolahy sy Zara zany a indesiny hagnezika anazy zany le gendarme hangalatra mihitsy angorogna ny fananako zay ny tena marina de eo amin'isa 4 lahy eo gendarme ndesiny nanafika teto de i moa fa voatantarany fanambadiako teto aby ny mombamomba mikasika an'iny kanefa de vinakivakiny aby mangazay nataony aby misy zavatra tokony mahabiby anazy eto navelany misy zany fa sy nody agnivy fa lasa ny binaiko ny Marolahy zany mpitandro filaminana tamin'ny andro sy Zara sy Marolahy hangorogna anazy zany fe ny amo satratrany de niverina faharoy de mangataka raharam-pihavanany sy nisy diso nataoko na ninona fa de hahorogna aho zany sy nisy taratasy ny aso anahy na par commune na egny amin'ny fisarana na amin'ny gendarme fa de amizao fotsiny de niverina agny koa i fa la raha mba nisy tamin'ny gendarme nisy tamin'ny fisarana natongo fa ahoany olo-mpanjakana ny mikasika momba ny fanagnako zany na basy na omby a dia afaka mirehareha mihitsy aho zany na ondesina amin'ny fisarana na ondesina amin'ny gendarme fa madio mihitsy sa misy hoe sa vita lohesa zany Zanaka tambanivohitry ny tena moa zany de tena malahelo noho ny hetraketraka ataony ny jiolahy sy ny tondra fanjakana zay miara-miasa amin'ny reo jiolahy reo zany manaivaiva sy manitsakitsaka ny zoma-olombelona ny reto tambanivohitra reto de malahelo zany ny tena anay ka miantso ny fitondram-panjakana handray ny andraikiny satria tena mijaly ny tatsaha no fototra iorenan'ny fampandrosoana ny firenena. Tena olo fiasika nataony zalahy teto tagny am'izay fotoagn'andro zany de sy zavatra farom-piaignanay teto zany sa nisy zavatra milagny fa nitarofany zalahy aby na de ny akohonay teto soa rano hatramina papainay hatramn'ina de nilavilany aby fa satria ngay lefa raha mognay matahosa da izy nanao zay nahiny teto akoatsany zay varavaragna noisoiriny hatramina labiera volanay egny amin'ny fikambagnanay antantanay vary eto sy moa tena valo tapitrisana lainy zalahy tao mangazay tao bombao sahafa roa zany trasa tao misy zazakely agnalaka zay tao keto namory bombao tabodiny atavy tao nariany zalahy ny salaniny hatramina koho raha ohatra moa zany a jerena tsotsotra ny tatitra tonga tany aminay de nisy tokoa lay mpagnaradia de niditra tato amin'ny tetiny reto olona reto de rehefa tonga tao amin'le tetin'le olona le raha de io Zara sy Marolahy io zany no nanao karazana habibiana ho an'ilay mpiandry tety tao ka eo zany a de fa olana voalohany zay amin'ny sehatra hoe fiharian'le olona iny a aty ambanivohitra asa fivelomany zany ama professionnel anazy zany a de ny fiompiana omby no mba voalohany ka heverinay zany fa efa fanimbana an'le asan'le olona sahady remarika faharoa zany a amin'ny zavatra azonay koa de nazahoanay tatitra maro ity Zara sy Marolahy ty eo amin'ny sehatry ny resaka fiarovana ny zon'olombelona fa indrindra moa le Zara fa le Marolahy zany mbola tato anatin'ity acte soarano ty no nazahoanay anazy fa ity Zara ty zany de malaza ny fomba fiteny amin'ity faritra ty hoe firambany ka io firambany io zany a de matetika mampiasa mpitandro filaminana taty zany a de io Zara io zany aloha tena fanazahoanay tatitra araka le nitsindriko teo tao anivon'ny resaka zon'olombelona fa le Marolahy aloha mbola zao no raha fa sarotra lay raha de nilaza reo ankizy ao anatin'le groupinay fa efa nampandreny lehibe ny gendarme ihany koa zany tamin'izay fotoan'izay fa ohatrany somary tsy de nahazo valiteny satria resaka amin'ny telefôniny de eo anatrehan'izay habibiana be taty zay zany a de voatery tsy maintsy manao recoupement zany ka rehefa nojerena de hita sy voamarina tokoa satria nanamafy lay olona taty fa indroany verina ny mpitandro filaminana de nanontany an'Andriamatoa Rajomavelo Jean-Pierre ihany zay hoe efa nahazo convocation ave ianao satria mampanolo saina ny tanànanao a rariny zany sady zonao ihany koa
tsy nahazo izy ozy Andriamatoa zara nefa niaraka ny voalazan'ireto fokon'olo rehetra ihany dia tsy misahatra am'rehareha am'izay fananany sy fahaizany mila laony mpitandro filaminana mahasahana ny aty ambanivohitra izay ary marina fa tsy gendarme avy ato amin'ny commune ny Solila na Isakay io fa gendarme avy any amin'ny tsy fantatra mihitsy ny fiaviany zany fa Andriamatoa zara somary lamo zany mahalala ny nazahoany anreto andehana mpitandro filaminana reto dia marina ihany koa araka ny tatitra azonay fa ny mpitandro filaminana tamin'ny andiany voalohany no tena nanao herisetra fa ny tamin'ny andiany faharoa dia nilamina tsara zany fa mbola izara somary lahy ihany koa no nanambitra ny vorona ny reto olona ireto zany araka ny tatitra sy ny recoupement natao tety ihany koa ka iatsoanay ny tompona andraikitra zany izay zavatra zay hoe mba tsara arahana maso ihany ary takriana ihany koa ny famitorana ny reto marilasy zara reto satria efa betsaka ho zay manana omby moatra ny 700 zany ato anatin'ny faritra ato dia saika anaovany reto zara sy marilahy reto izara moa indridradrindra fa marilahy tato anatin'ny tiraraha ity ihany zany no tena natratrarana azy dia nahitana an'izay fihetsika fampiasany amin'ilay voambolana hoe firambany izay ka lasa heliko andray zany am'izao tsika miteny zao ny fananana omby na hoe fahafahana niaro ny kely nananana ao anatin'izay fotoana zay tsara ihany koa nefa ny mampafantatra fa tsy ombony Rajomavelo Jean-Pierre irery io mitambatambatra ao anatina valabe anankiray io fa anafokon'ny olona maromaro fa raha anazy rery io dia mety ho nampiahiahin'ny olona sy ny maro tokoa fa indraindray zany anazy rery io ary rehefa nyrekopenay taty toerana no jerevana ny taratasim-basy ny bokin'omby dia voamarina tsara ny sonian'ny delegation tompona andraikitra fa ara-dalàna ka hatreto zany zahay aloha manamafy fa tsy dia mahita hoe pavira be nataony Rajomavelo Jean-Pierre ny ao anivon'ny zon'olombelona ka hitanay am'izay fa tokony ho jereny tompona andraikitra akaiky ihany zany ny filalaovan'ny reto olona roa ireto ny mpitandro filaminana sy fahaizany ny baiko azy tsy ho gaga ianareo nampanohitra na isika ao anatin'ny fitondram-panjakana na ny olombo fidy na ny olona mpitondra fivavahana na ny vahoaka eraky ny Madagasikara seran'izao tontolo zao raha mahita an'izao zavatra zao satria zay manahitaina ny vahoaka malagasy no ezahinay vahana ny olana raha nanaraka ahy tsara ianareo dia resaka problème tany nefa natomboka niady am'mpangalatany dahalo tany tao Antananarivo zao dia izao zavatra zao iainasika zao hita eto amin'ity tanànany Soarano zao mitovy am'izao daholo ny fijalian'ny tantsaha eraky Madagasikara inona ny antony raha oharina amin'ny zavatra raha ialana tsiny aminareo vahoaka raha manohatra manao fanoharana aho fa sahala miboketra sahala misahona ny vahoaka ambany volo anaty rano matiny amalona atanety matiny bibilava izy moa raha ohatra ka oharina hoe anaty rano dia misy ny tena dahalo misy ny dahalo zay manafoka ny reto vahoaka reto ary zareo miteny hoe raha tena le dahalo samy dahalo agny ambany volo aty iny manafoka azy mahasahy mamaly izy mahasahy mamono fa ny tena loza amina tambo dia misy ny dahalo ambony latabatra misy ny dahalo manara-penitra satria dia gendarme sy ny gendarme rehetra fa zay gendarme tonga aty anaovanareo lehibe ny fanadihadiana gendarme dahalo manara-penitra ho iaho satria gendarme anteny no manao habibiana amin'ny vahoaka madinika aty ambany volo misy fanontania napetrako eto moa ve hadisoana na infraction ny fananan'olona omby ny fananan'olona tany 10 de 10 zay tadiavo amin'ny code pénal efa tsisy fa araka ny tenen'ny namana mpiarany zon'olombelona tato dia misy andian'olona rabateur zay nitononony teo ny anarany zara le ray dia marolahy le ray mijery zay olona mbola manana omby mihoatra ny 700 aty amin'ny faritra nyty tanàna aty dia hitondrana gendarme dia angalana vola alaina ny ombiny dia sala mifanafihany dahalo zay fahavalom-pirenenareo no zavatra ataotsika tompona andraikitra ara-panjakana izao zavatra zao dia tsy fitoriana andrakoto sy fitoriana andrabe fa aoka sika tompona andraikitra hanara-maso ny olombelona tsika fa lasa manao zay na tonga le terme vaovao ny foroniko teo satria tany Antananarivo raha mandeha ny halatra tany dia dahalo tany dia misy koa zany dahalo manara-penitra satria anteny hatra amin'ny akohon'olo verangahy no vonoina angalarina hatra bonbon
nefa tsika miteny hoe mpitandro filaminana tsy izy rehetra ho iaho fa aoka samy handray andraikitra eto de mitodika amin'ny eran'izao tontolo zao mitodika malagasy rehetra de tsy mba menatra mitodika aminay tompona andraikitra de tsy mba menatra ve isika tsy hoe za handratra anao namana abel isorana anareo mpiaro zon'olombelona de tsy mba menatra ve zahay hoe ianao efa misy zavatra manavesatra anao zao ny miaro ny vahoaka de tsy mba menatra ve za mirizariza ty za polo mirizariza mpanolo-tsaina amin'ny premier ministre administrateur civil tsy mba menatra ve anareo mpiasa mpanjakana isika olom-boafidy isika olom-boatendry tsy mba menatra ve hoe izao namana zao no miaro ny zony reto ambany volo reto aoka lahy mba samy ho tonga saina satria tsy isika hiaro ny vahoaka indray no lasa fahavalom-bahoaka ary tena isorana anao raisiko ny tananao namana bella aminareo zon'olombelona eto amin'ny faritry ny faniaratsao ty raisina ny tananao ranga ino ny antony rasako tenana anareo matoy zahay tonga ty de anareo mahasahy mijoro vavolombelona anarivo nampitapitrisany malagasy tratra ny fanaporetana ataonay mpiasa mpanjakana sahala am'izay nataon'ireo zandaro teto zao zay hoe olona civil pisoloky ny mitondra azy ety de ireo olona reo de mahasahy milokaloka ary za koa de mahasahy miteny fa raha olon-drasy anareo ray aman-dreny za tsy ho namony tena handeha 100 kilometre kodahoda ty fa ny fahafantarako noho ny recoupement avy am'reto mpiariny zon'olombelona reto fahafantarako ny véracité ny hoe olona madio ianareo de zay ny mahatonga ahy mametraka le fanontaniana ndray mandeha hoe hadisoana ve no mbola manana omby hadisoana ve no mbola manana tany eto Madagasikara de misy teny napalahelo zay nitantarain'reto olona tompo-tany zay ny harany habibiana nataony misy mpiasa mpanjakana nanao azy teto zay miaraka amin'ny rabatera zay hoe fa maninona ny ombonareo tsy very hay zany fa nahiniana ny fahaverezan'ny ombon'olona fa nahiniana angalarina zany le ombon'olona ka hoahy zahay mananila bara avy amin'ny faritra Betroka agny izahay amin'ny paritra anay agny de tsy mandevina amin'ny kisoa zavatra ambony aminay ny omby de arovanay na iza tsy ho faly na iza ho faly de tsy maintsy arovanay ny omby fa vao mahakitika ny omby io de mitsangana izahay satria izahay mandevina amin'ny omby mangatabady zahay amin'ny omby manao sabatsy zahay amin'ny omby fa zahay mbola tsisy nanao sabatra tamin'ny kisoa de tokony hitodika amitsika zay mbola manana omby tsika ndao hiray hina hay izy ty zany ho foanana ny fananan'olona ho foanana ny malagasy satria io omby io sy ny tany malagasy angalarina ny tany rovoatina ny boky zao enjehina zay olona manana omby mihoatra ny 70 ty am'faritra ty zay ijoroany reto mpiariny zon'olombelona reto vavolombelona ka zay zavatra zay Andriamatao filoha Andriamatao premier ministre lehibe ny gouvernemanta efa ny safidy isika hanadio ny zavatra naloto hatram'izay de ndao hijoro tokony mitodika amin'ny lehibe mpitantana ny secrétaire mpanjakana miadidiny gendarmerie pirenena anaova enquête ireo gendarme 20 lahy reo hay misy mahavory gendarme maro be ihany raha handrava zavatra olona tsy manatsiny fa raha hanenjika dahalo zany tsisy ny gendarme sy ampy ny effectif zany zavatra zany tsy tokony hisy amin'ty tany Madagasikara ty tsy ekena ho iaho tsy ekena kaoka samy handray andraikitra zay manandrify azy eto koa de manentana nareo fokon'olo mamalia nareo mamaly nareo lehilahy io ve de horon'olo rehefa mahatsaro tena nareo hoe tsy nangalatra de mamalia am'izay manomboka eto ary manomboka eto de atombony dina satria i dina io ne tsy tiavany zareo azy de zao nareo mijoro vavolombelona zao ary ny mampalahelo monsieur le président monsieur le premier ministre rehefa amin'ny atoandro olona reto mandositra any anala agny vavolombelona zany ny tenako vo nahen'ny tobile nay tonga ry zareo zay vo mivoaka avy ny mivohitra any nefa olona tsy manatsiny zaza mambe vavy misoran'Andriamanitra za tsy voavetaveta reto zaza reto fa misy faritra tratra tany aminay atsimo tany de tratran'izany tamin'ny andron'ny opération nivetavetaina zaza mambe vavy tsy ampitaona zany zavatra zany habibiana tsy tokony hisy eto Madagasikara raha isika zay mpandala ny fihavanana eto Madagasikara ty averiko farany de moa ve tsy mahamenatra asika ity ny mpiaro ny vahoaka madinika ty amidezaka be ty io reo mpiaro ny zon'olombelona ny ainy koa aza mba fa tsy zakany nefa noho ny fitiavany ny tanindrazany sy ny vahoaka malagasy de izy mijoro miaraka aminay aty ary hitanay taty izy hoe nanao recoupement nanao ino nanao tsy mba mahamenatra atsika ve zany ka niady de fangatahana aoka zay ny fanaovana victime ny tantsaha satria isika rehetra io na ianao président na ianao premier ministre ny aingavy amin'ny tantsaha atsika na ireo ministre rehetra reo za zao de tantsaha ary zay mamparary azy zany manana many aminay ambany volo agny maheno taimborako zao fa io raha naomby ao fahatry io mahate hody ambany volo zava-dehibe aminay ny omby zava-dehibe aminay averiko hoe tsisy olo aty amin'ny faritra ny Besileo amin'ny faritra ny Bara amin'ny faritra ny Atsimo agny tsisy olona mandevina amin'ny kisoa zany tsisy olona mandevina amin'ny dité
fa afa baraka ny tokantrano anankiray raha misy olona maty ka tsy somba vonoa handevena anazy ka zay zavatra zay hoe hofoanana ary eto de malahelo fa raha afaka 5 taona 10 taona agny de sisy tsony antsona hoe omby sarety fa olon-tsarety de zay ve nitiatsika fanandevozana ny gasy ny olona ndray hitarika lasary hitarika sarety ka zay zavatra zay zany manomboka eto raha sy handraindraikitra ny tompony andraikitra manandrify azy de ho raisinay ny andraikitra ho raisin'ny fokon'olona ny andraikitra zay nareo vatandelahy ambeliny tanànanareo nio na manao tenue zany io raha fafantanareo hoe handrava ny tanànanareo de mamalia fa zay nitadiavinjareo ka fa toratsika izy de terisika amin'ny lehibeny sy mahavoabaiko azy agny satria maharary sy atiany io any aminay faritry bara tsy mamboetroko agny tena mizaly ny olona de ny olona zany zay ny tena mampalahelo namana ho anareo heninareo malagasy lazainareo ny tantsaha fa dahalo voateraka hony de dahalo ataonareo an'izany ny bara ny tesaka ny tanosy ny besileo zavatratra koa izy io zay manana omby maro zany zay manana ny lovany omby boka amin'ny razambeny igny de atao hoe dahalo tsy mety zany fa aoka tsika hanenjika zay tena dahalo fa tsy hanao zavatra tsy manjary salamy zao satria sy mihinam-bary ane vavatsika Tananarivo agny io raha tsy mamboly tantsaha reto e fa maninona ny tantsaha no enjehina sa tadiavina sy asiana mpamboly tsony zany eto Madagasikara de hanafatra vary ny mpanao bizina vary de hividy vary aminareo zahay nefa zay afaka tokony hamelony tenanay zay zavatra zay zany tsy mety aza asiana hafetsifetsena eto Madagasikara fa tsy mety zany zavatra zany olombelona mitovy amitsika reto io mihidy gadinaby ny tragno zareo zay vo tonga no ninona vo maheno tobily de mandositra le olo fa zay ndray de tsy tokony ho tsika mpiasa mpanjakana tsy tokony tsika olom-boafidy tsy tokony tsika zay ny finidiny vahoaka no hampijaly ny vahoaka salamy zao ka teny atsipy zao zay manao sary maregny de aoka handre zay manao sary jamba tsy mahita an'izao zavatra zao de aoka hahita tokony ho menatra tsika zao ny miaro ny vahoaka ve aiza nareo mpitany filaminana tandroka ary ny vozona lasa manao dahalo manara-penitra nareo mitondra teny ty manala baraka ny mpanjakana malagasy ary za matoky fa tsisy lehibe nareo zany haniraka anareo ha hoe andiana manafika olo agny de mangalatra bonbon mandrava bonbon mandrava kohon'olo sy ny sisa mandrava volan'olona ty tsy zay ny antopisiany mpitandro filamina hiaro ny vahoaka sy ny fananany ary farany eraky ny zao tontolo zao zay pays na firenena amin'ny teny hoe démocratique sy état de droit zany de miaina ampilaminana ny vahoaka ary ny olona mpanao ratsy de tsy tafapetraka tsy miaina amin'ny lamina zany eny andafy agny ny amitsika mifanohitra am'zany ny olon-dratsy ndray zao ny miliba lasa ny dahalo ve rangahy no atahoraneto satria tsy mandray andraikitra sika lasa sika mpitandro filaminana ndray ve ny lasa dahalo mandrava vahoaka ty tsy zay ny zavatra tokony hisy fa itondro reto vahoaka reto ny mamboly ny zavatra hoanitsika reto aneny mamelona atsika mivily agny fa maninona izy ny dohizina maninona izy nenjehina maninona izy mahasamy teny savao ny taratasy ny basy noho izy na za koa de anisany hoe hanao taratasy hanagadra azy raha misy zavatra tsy mety fa maninona no atao hazalambo le olona tsy manatsiny fa maninona tsika tsy manenjika ny dahalo tena manana basy mahery vaika sy ny sisa mpangalatra agny fa maninona ny olona tsy manatsiny zaza mambehivavy no anaovana herisetra eto raha za manokana de tsy manaiky an'izany aho na hisinona no vonoinareo koa sy atahorako zany samy mandalo amin'ny fahafatesana ny olona rehetra fa ampy zay manomboka eto amty tanàna ty inona ny anarany tanàna tolona zahay aty ambany volo tsy niany amin'ny ville ihany tsy mandrindrirana azy fa ny olana ny azy aty aho de tay mitonga tainamboa gn'andreo aty itay igny zany fa masisy mbo misy tainamboa efa tapigny dahalo tena dahalo reo de mbola misy dahalo manara-penitra gendarme koa manafika azy aty de ho aiza reto olona reto ho aiza zay fa nitanina mipetraka ho aiza ny hoavin'io zaza madinika io raha lanina ny omby maha olombelona azy de ho aiza reto ifindra mivily agny de apetraka amy tunnel ho te zany Pera Pedro zany ve nitisika atao ka tsy ho lava resaka fa zay manomboka eto de apetraka ny andro masom-pokon'olona apetranareo ny andro masom-pokon'olona ray aman-dreny apetranareo vatandelahy na gendarme izy na polisy na iza na zanaka ny zagnahary raha vo handrava ny harenanareo nareo olona madio sambory fatoro za tsy miteny hoe vono fatoro de alaisika baraka efa misy aminareo ny telefone nanay de antsovo izahay fa inareo na ambany volo aty olombelona mitovy aminay mitovy amiko mitondra mitovy amin'ny président nareo mitovy amin'ny premier ministre mitovy amin'ny ministre reo olombelona fa tsy anaovana an'izany tsony fa zay ny mahatonga nitsika tsy handroso le fanambanimbaniana ny tambany volo de tsy avela koa zany hamboly tsy avela koa ny hamboly vary koa zany tambany volo de hividy ny vary sika avy agny le ridelix atsika io tsy mety zany nefa hitsifetsena salamy zany raha misy mpitondra tafiditra anatin'izao de teny tsotra ny aho azy masina ny tanin-drazana misy ny tsiny misy ny tody fa za mino fa tsy ny mpitondra reo iarahako miasa reo no maniraka ny olona zao aty fa raha zareo no maniraka an'izany de mitsangam-bolo koa matahotra
fa za mino hoe afa sy président maniraka an'izao tsy prime ministre fa tadidio misy ny tsiny misy ny tody masina ty tany itsahina ty i ranomasom-bahoaka io alahelom-bahoaka mijaly fa vonoany dahalo mbola sika piasa mpanjakana andray indrindrandrindra nareo mpitandro filamina hoany tandroka hiariny vozona indray no manafika an'io loha ty tsy mety zany ary tokony sazy mahery farany zay mahery satria ihetrany olona reto alohany amitsika no anakaramanantsika zay ny anakaramanahy ka zay zavatra zay tsy tokony hatao tsony manomboka eto zany de manao révolution sika misorana anareo mpiariny zon'olombelona indrindrandrindra isorana anareo nijoro vavolombelona isorana fa raha mahita an'izao sary zao koa ny vahoaka malagasy zay tratrany sindry hazo lena ahoana moa nahafahanao hampandroso ianao mandositra foana tsy mipetraka amy tanindrazanao eto tsy mipetraka amy ahoana nahafahanao hamboly fa hoavy ny sara zao horohoroany zao zara zao fa malaza rabatera aza mba mifanena aminay fa de samborinay raha fa sy anamitra azy mpitandro filaminana amy raisy kombakomba aminy satria maharary ny vahoaka ireto vahoaka reto aneny mamelona atsika hoe averiko ireto tantsaha reto no mamelona atsika any amy ville any tsisy voasary amy ville any tsisy papay tsisy vary tsisy mangahazo raha tsy afaka miasa reto hampahatrana ve ny vahoaka sika tompona ndraiky ndrainy manenjika azy manorohoro azy aty mampiditany azy